resaka Vatican zany ngalanareo mieritreritra fa misy resaka fivavahana am resaka Vatican zany mafiaro business ny ao business eo fa tsika gasy de mbola variana sy mieritreritra be hoe paparay masina za sokirinareo foana mikasika ny hoe na velan'ny papa ninona moa zany ny Vatican ny fanamasinana ny olona mitovy fananana de sahirana be nareo nefa ny olana ange de zao tsy tianareo ny zavatra ho teneniko mikasika ny Vatican io zay ny olana za efa tsy te hiteny fa sokirinareo foana fa resaka Vatican zany ngalanareo mieritreritra fa misy resaka fivavahana am resaka Vatican zany mafiaro business ny ao business eo fa tsika gasy de mbola variana sy mieritreritra be hoe paparay masina de nareo misikotra analava za tsy te hiteny satria tsy ho tianareo ny zavatra teniko mikasika Vatican fa ny zavatra magaga anao hoe maninona rehefa mandeha ny scandale mikasika ny inona moa zany ny pédophilie scandale mikasika ny pédophilie efa amina 4 siècle tsy nasinareo resaka mihitsy ny évêque ny inona condamné ary io nafenina ary fiangonana mihitsy no manafina an'le ina moa zany le crime ataon'le pretra de io zany tsisy resaka mihitsy a Madagasikara ary zavatra magaga comme par hasard ny resaka pédophilie a Madagasikara ohatrany tsisy mihitsy comme par hasard eran'izao tontolo zao misy le pédophilie fa Madagasikara tsisy satria le gasy tsy te iresaka tsy te anakina ny pretra satria ny gasy zany tena vodim-pinoana be fa ahoana moa tsy siny pédophilie amin'ny pretra a Madagasikara ahoana tsy siny zany fa eran'izao tontolo zao ka tsy voamay kara ina moa zany Madagasikara fatany le rony fa tany mahantra tsy voamay kara rotiny le rony fa ina moa sady mikarakara ihany fa Madagasikara zany tsisy resaka mihitsy resaka pédophilie amin'ny ina moa zany église catholique satria ny mpivavaka ao zany mbola manompo be andreo pretra reo ary zay nataon'ny fiangonana rehetraretra taty Eropa ty taloha fa aveo am'izay ny olona leo am'izay ny olona hoe nareo mody mivavavavaka nefa nareo ny criminel olona criminel de resaka pédophilie tsy nasinareo resaka mihitsy pédophilie amin'ny évêque sy ny pretra rehetraretra amin'ny katolika io fa raikitra ny mariage homosexuel de eo am'izay nareo voataitra ka raha ohatra ny hevitra nanontanianareo za tsy te hiteny fa ampiteninareo de lasa voatery miteny hoe zany Vatican zany nge zareo ka inona moa zany misy banky eny ao misy banky misy placement financier ao any amina 1000 milliards ny vola mihodina ao Vatican ao banky ny ao fa tsy fiangonana zany raha ohatra ka ny vola ao Vatican fotsiny ao zareo manana patrimoine immobilier tsy haiko 4000 immobilier reo ina moa zany objet d'art lasainy fa zareo nandeha nanjanaka tany nanao mission tany amin'ny tany Afrika setrarehetra lazainy zareo fa manovo sampinareo ary io tony de rofony zareo ny statue sy ny rehetrarehetra objet rehetrarehetra reny nefa reny zavatra reny manana valeur artistique amina million de ao Vatican daholo ny peinture ny rehetrarehetra nangalariny tany amin'ny toerana rehetrarehetra tany ao daholo reny ka ohatra ny valeur ny objet d'art ao Vatican miampy amin'ny vola mihodina amin'ny place financière ao Vatican miampy ny patrimoine immobilier raha ireo zavatra ireo de tsy antra tsisy firena mahantra eran-tany tsisy olona tsy mihinan-kanina eran-tany raha ny fananana ao Vatican
fa inona tsy zarany an'lizy satria fitiavam-bolany eo blanchiment d'argent eo tsisy resaka fivavahana zany eo resaka spirituel azo ampiresaka de nareo sahirana am'le hoe nanino moa zany amasinina ny mariage homosexuel ka na le rony ary homosexuel le rony ary pédophile tinona nanao zany sady zao tena marina tsy maintsy misadapta izy satria nientrareo nge kilina ny tadiavina ino business ny azy de raha ohatra tsy anaiky ny mariage homosexuel io izy hatramy farany le Vatican nge l'église nge aty Europa aty efa en décadence efa andala olany tamingana le namoa zany le fiangonana tsisy miasa aloha amin'ny fivavahana zany ety tsisy miasa aloha amin'ny église zany ety andafy ety oka zany azava nizany zany ny teny aminareo hoe kristianina be ny any États-Unis kristianina be ny any Norvège laingy zany nombre ny pratiquant amin'ny église firy ny église mihidy ety am'izao fotoana zao ka raha ohatra nareo mitena nanaiky indray ny papa mikasika an'io satria zao tsisy kila tsony fiangonana de tsy maintsy misadapta tsy maintsy atao misy azoro daholo ny azarondrehetra satritretina fa masina zarondrehetra fa hoe vorara amin'ny baiboly zany Sodoma sy Gomora zany tena zavatra tena ina moa zany crime zany amin'ny fiangonana fa ekeny io satria tsisy kila tsony izy kilina ny tadiavina fa nga ny diranareo any amin'ny paradisa nga ny tadiavina Vatican kilina ny tadiavina de zay mifandehan'izy voatety fotsy misadavitra izy ary papa koa raha ny resaka efa nitsipiteny mikasika le resaka fampiasana préservatif de voakena be papa de ina moa zany de tsy maro mihemitra kely fa io koa zao tsy maintsy hiditra amin'iny resaka avortement sy rehetrarehetra tsy maintsy mbola hiditra am'izany zao zao tena en décadence le fiangonana ina moa zany efa lany taminga zay le izy ka nareo securenareo any efa ny eritreritry mikasika ny Vatican zany mafia zany blanchiment d'argent zany vola tsy toko sy foloana namodina Vatican zany sao de tsy fantatrareo nareo mbola ino moa zany ino moa zany Seigneur ino de aux cieux tendresareta raha inay zany an-danitra rehetrarehetra ny ao tsy anjany ao fa bizina any ao fitadiavam-bola miodinao daholo ny volana mafia rehetraretra ka manino izy i Vatican io ery Rajoel ery siteny makany de niny tsy mitsoa koa zavatra tsy fanaran-dalàna ataony any Rajoel io fanamporetana ataony Rajoel ny vahoaka io ny vahoaka malagasy tena terroriseny Rajoel samborona apirorona mangala bato manino iza moa i papa tsy miteny hoe le vahoaka malagasy efa mantra tena ino moa zany faraidiny ara-tany eto faharoa ny farany ino moa zany faharoa am'izao tontolo zao amin'ny anoanana Madagasikara de mbola anaovana any Rajoel amboletra de fa ny Rajoel makany amin'ny papa ny impiry de manino papa tsy mikozy satria mahazo volamena miaraka mitsipetrapetra ao fa raha ohatra ka resaky fivavahana maro ny ataon'ny papa de tokony tonga sainy papa hoe mampalahelo eto gasy reto fa diranaovana tena mitrongo vao mla tsy zavatra hoanina ny ankizy maty ho azy nefa jereo zavatra ataony any Rajoel makany aminazy any de manina tsy koziny any Rajoel hoe mba hoina melano fitondrana omeany olona mahay mitanta ny fitondrana io fa Vatican tsy hiditra am'izany Vatican tsy zany raha matoy any Rajoel mandeha akany matetika ao raha zay le izy nareo miasa aloha nareo amin'ny ina moa zany mariage homosexuel nefa ny ina moa zany ny fahoriana mahazo ale Madagasikara tsy manahirana anareo zay de nareo fa tsy mbo nietreritra hoe amy zavatra tsy ndazo lena ina moa zany ny ataony any Rajoel amy vahoaka malagasy zao ny papa io de ina manino ny papa tsy miteny zay mihitsy le manome laky siro aloha fa andeha kandre siro daholo